Efa nisy fotoana ve anao nieritreritra hoe ohatriny ahoana moa zaho ty raha tany Chine niteraka ary ny ray aman-dreniko hoe sinoa, na ohatra hoe ohatriny ahoana zaho ty raha tany États-Unis niteraka ary Amerikana ny ray aman-dreniko. Ny tiako resahana androany de hoe zay zavatra eritreretinao matetika, ny croyance anao, ny habitude anao sy ny sisa de résultat ny conditionnement social na ny manodidina anao. Raha ohatra zany ianao tany Chine no teraka ary hoe sinoa ny ray aman-drenao de possible be anao hoe tsy mihinam-bary isan'andro ohatra, na hoe possible be hoe tsy mino an'zao sy tsy mino an'zao. De zay no tiako resahana androany hoe inona ny atao hoe conditionnement social ary mety hanampy anao amin'ny fomba inona ny fahafantarana an'izay conditionnement social zay. Tiako tenenina voalohany aloha tamintsika mbola kely, tena ohatrany hoe éponge, ohatrany éponge zany ianao tamin'ny mbola kely satria tsy manana recul critique, tsy manana esprit critique mihitsy fa de hoe zay zavatra teneniny manodidina anao de lazainao fa marina daholo. Mety miteny anao zao ohatra ny ray aman-dreninao, miteny anao ny tany am-pianarana, miteny anao ny religion anao hoe ohatr'izao ny fandehan'ny fiainana. De tsy ny remettre an'izay en question mihitsy ianao. De fa maninona moa tsika tsy ny remettre en question an'izay mihitsy? Tamin'ny mbola kely zao ohatra, misy an'le fomba fiteny aty Madagasikara hoe aza mandaka rindrina fa mahafaty reny be. Efa nanao expérience ve ianao hoe nandaka rindrina de nijery hoe inona ny tena vokan'izay? Raha zaho manokana zao tamin'ny mbola kely natahotra hoe tena zany tokoa le izy, mety ho maty ny bebeako raha ohatra ka mandaka rindrina de par peur zany de hoe aleo tsy hanao an'izay. De zay no tiako tenenina voalohany indrindra, matoa ianao mino zavatra anankiray ary hoe mino zavatra anankiray avy amin'ny conditionnement social zay de satria ianao voalohany indrindra tsy ni-expérimenter an'le zavatra manokana ho anao, ary ny faharoa de hoe nieny ny olo-kafa ianao hoe ohatr'izao ny fandehan'io zavatra io ary nino an'izay. De tiako iverenana kely hoe ohatriny ahoana fianarantsika zavatra tamin'ny mbola kely na hatramin'izao ary. Tamin'ny mbola kely tsika rehefa tenenin'olona hoe ohatr'izao ny fandehan'ity zavatra ity de manana choix tsika hoe tsy mino an'izany zavatra teneninao zany fa je vais l'expérimenter par moi-même. Raha misy zany ohatra miteny anao hoe aza mandaka rindrina fa mahafaty reny be, de afaka manana esprit critique ianao hoe za tsy mino an'izany fa je vais l'expérimenter par moi-même de je vais voir les résultats après. De ny choix faharoa zay anananao de hoe tia anaty olo ty fa hiaino anazy ary inoako daholo zay zavatra eritreretiny eo. Inona nefa ny olan'le hoe te hi-expérimenter ny zavatra rehetra ianao, hoe ianao foana zany mi-expérimenter an'le zavatra. Voalohany aloha raisitsika ohatra hoe ohatriny ahoana zany misaoty amin'ny 100e étage zany. De misaoty ianao avy eny ambonin'ny 100e étage, inona ny vokan'izay? Possible hoe ho faty ianao, na hoe ohatriny ahoana zany kekerina cobra zany, te hi-expérimenter an'izany ianao, de possible koa hoe ho faty ianao. De zay zany ny olan'le hoe je veux expérimenter tout par moi-même, possible ianao hoe ho faty tsy zay fotsiny nefa, sady possible ianao no ho faty no hoe mandany fotoana be le izy, tsy hanam-potoana mihitsy ianao hi-expérimenter ny zavatra rehetra eto an-tany raha ohatra hoe velona 80 na 90 ans fotsiny. De zay matetika mahatonga antsika hoe mihaino ny manodidina na hoe mihaino ny conditionnement social rehefa misy miteny hoe ohatr'izao ny fandehan'ity zavatra ity ohatr'izao ny fandehan'ity zavatra ity. Raha misy zany ohatra miteny anao hoe ny réalité de zao, makany am-pianarana, avy eo mahazo diplôma, de manala bac de makany amin'ny université de rehefa vita ny université de miasa, de avy eo miasa jusqu'à 65 ans de maka retraite, de maka retraite de avy eo maty. Raha misy olona miteny anao an'izany ka au fond ianao tsy ohatriny hoe tsy ahoana ny fiteny an'izany, ohatriny hoe tsy mi-raisonner aminao zany izay zavatra zay, de manana choix ianao hoe je veux expérimenter ça par moi-même, hoe tena zay tokoa ve le izy, sa de hiaino an'le olona fotsiny ianao hoe tena zay tokoa ngamba ny fandehan'ny fiainana. De résultat na conditionnement social daholo moa le izy fa mino aho hoe rehefa handray décision tsika de tsara prendre en compte, prendre en considération an'izay hoe tena zay tokoa ve le izy sa possible hoe hisy réalité hafa. De zay no tiako tenenina androany hoe misy vokatsoa le conditionnement social nefa possible koa hoe misy
vokadratsiny. De matetika moa conseillena, mino hoe tsy amin'ny culture malagasy zany, fa conseillena ny hoe see the world through your own eyes, hoe regarder le monde à travers vos propres yeux. Hoe mila manana recul critique foana zany, manana esprit critique, de miezaka manontany an'izay hoe zay tokoa ve le izy, na hoe tokony hianana an'izay expérience zay raha za manoka. De zay no tiako tenenina hoe avy amin'ilay conditionnement social, be da be ny croyance, mety hoe croyance limitante le izy au final, fa avy amin'ny conditionnement social zany no miteny anao hoe ohatr'izao ny fandehany, de possible ianao hoe ino an'izany tokoa, satria tsy mi-expérimenter an'le izy par hoe ianao ihany no mi-expérimenter an'le izy. De ny anisan'ny olan'ny conditionnement social nefa de mampiseho anao hoe ohatr'izao no tokony ho iainana, na hoe ohatr'izao no tokony atao mba hahatongavana ary. De ny olana am'le izy indraindray wrong map moa fitenin'le izy amin'ny teny anglais. Raha ohatra zany hoe mivoyage any Chine ianao nefa ame le conditionnement social carte en Londres, de possible be hoe ho very ianao. Sady non seulement ianao ho very fa hoe tsy ho tonga ny tanjona zay irianao mihitsy. Hoe andeha ho any Beijing ohatra de men'olona carte any Londres, tsy possible mihitsy zany, de zay karazana analogie fotsiny le izy hoe matetika ny zavatra omenantsika de tsy mifanaraka loatra amin'ny réalité, na hoe tsy mifanaraka loatra amin'le zay objectif antsika zay zany. De zay matetika ny conseil hoe meny olona, mino hoe tsy de valoriser loatra le izy amin'ny culture malagasy, fa zay hoe see the world through your own eyes, na hoe voir le monde à travers vos propres yeux. Traduction zany hoe mijery ny fiainana ianao, mijery ny fomba fandehan'ny fiainana amin'ny alalan'ny masonao, fa tsy hoe amin'ny alalan'ny mason'olon-kafa. Satria tsy maintsy isy olona foana hiteny hoe ohatr'izao, fa rehefa tsy fantatrao zany hoe ho aiza mazava tsara ianao de ho distrait sy possible hoe hanaraka an'izay zavatra tenenin'le olona ireny. De fanontaniako anao hoe au fond ianao mino fa zay no mety hahasoa anao, de nefa ianao matahotra, de ny fanontaniako anao zany hoe hiezaka ve ianao hoe hanao an'le expérience ianao manokana, sa hoe hieno sy hanara-dreny rano fotsiny hanaraka ny conditionnement social. Tsara eritreretina ihany zay satria zavatra hoe misy impact à long terme, ary indrindra hoe fiainanao le izy fa tsy fiainan'ny zareo. Until next time.